tamin'ny fomba nakiray hoe ny président Marc-Éric Valomanana irery any no asaina miona amin'ny andriamatoandry Rajoelina. Tsy nanaiky an'izany sika, nitabataba tetsy sy teroy sika. Président Marc-Éric Valomanana dia nanizingizina fa tsy maintsy ny efa tonta ihany makany a. Raiky karta amin'ny herinandro nivoaka ny fanambarana fa dia tsy maintsy ny efa tonta ny makany Addis Abeba. Fandresena lehibe zay raha va teo le ady boky tady novoleny tsy nahavanina tamin'iny ary tamin'ny asabotsy raha mieritreritra isika fa ao Ambohijatovo dia kamion valo no nomanina hiatrika an'izany. Nisy zavatra nomanina tao ambadik'io fantatray tsara mihitsy ka hita zany a fa resy izy tamin'le hoe roa novadika efatra dia mitady fomba hafa ndray fanonganam-panjakana ndray ony zay ndray zany nitetikady manaraka vaovao oka zavy fa nitolona nataony movansa nakiteno a dia tolona natao ampilaminana tolona tsy mila raha mandriky tolona natao ampinona sy ampanantenana ary etotsika eto amin'ny kianja fanantenana eto no manamafy fa nitolona zay atao trois movansa a dia tolona mahabe voninahitra mampirainy malagasy a miroso amin'ny fampihavanana fa tsy ny fifandonana sy ny raha mandrika tompoko lasy tompoko vavy. Ny trois movansy velively no hananganady etsiro hitambasy anongam-panjakana ianareo ao anatin'ny fanjakana faty no mpanongam-panjakana ary fantatra zao tontolo zao sivy amby zato aminareo reo a dia efa eloy zao tontolo zao misoratra any amin'ny boky tantara any iny tsy ho voafafo anareo mandrakizay mihitsy fa dia hipetraka anareo sivy amby zato mpanongam-panjakana ianareo fa tsy miaty amin'ny trois mouvance tompoko lasy tompoko vavy ary izany fomba fiady zany dia efa mahazatra atsika. Ino moa le lazainy teo aloha hoe filme malokile dia mazava tsara fa izay foana zany a no kotrokotrendrareo reo ka amin'izao fotoana zao zany a fantatra androany fa mivalo amby roapolo avrila no tena anaovana ny fionana ary tsy fantatra akory nge le olona zay ny samborony teo na olona nanao karatra reo na nanao kilalao iny reo ade tsy fantatra mihitsy na zavatra namboamboarina tany a fa ny fantatra lotsy zao ny fantatra zao a tsy basy ny mpoka tsy tafomo ny refitra cinema mba amadina sainy mbahoaka ka mitrana ndray hoe tsy hoany Johannesburg ndray zay lazao nymary ny marina tenenina hoany Johannesburg ve nareo sa tsy hoany fa aza mamorona cinema amin'ity vahoaky ity rapito ndray sika dia any amin'ny kianjan'ny finoana any ndray sika rapito